Anisan'ny manohana ny tokony hitondrana fanatsarana ny lalam-pifidianana ny vovonan'ny filaisamonim-pirenena roy ka anisan'ny teboka ilana fanatsarana araky ny hevitry ny roy ny famerana sy fitsiriana ny vola ampiasain'ny kandida amin'ny fifidianana. Eo ihany koa ny fomba fiasa sy ny fitaovana entina manatanteraka ny fifidianana. Mitondra fanazavana misimisy kokoa momba izay Andriamora ny aina Arjona mpitarika ny roy. Maro ihany ny sosokevitra zany zay efa nentin'ny mpiatsehatra rehetra na tokony ho atsaraina momba ny olona lanan'ny fifidianana io. Isan'ny geda be indrindra amin'izy io ary tena heverinay aty amin'ny hetsika ny firaisamonim-pirenena fa manimba ny firenena amin'ny lavitra ezaka mihitsy ny tsy famerana ny vola fampiasa manitra ny fampelezan-kevitra na tsy ny fijerena fitsiriana any hoe avy aiza ireny vola fampiasa mantsy ny fampelezan-kevitra ireny, satria rehefa be loatra mantsy zany ny vola ampiasain'ilay mpiatsehatra anankiray dia mazava ho azy misy mpanome reny vola ireny ary reny ka mpanome ireny dia hitatitaky tamberina andraikitra, ary ny zavatra tsapa matetika dia tamberina andraikitra mety hivadika kolikoly amina tsenam-barim-panjakana iny rehefa mitarika n'ilay firenena zany ny olona mampiasa vola be loatra miopapana manitra ny fitompifidianana. Dia izay zavatra izay efa isany an'ny planakiray hoe tokony hapetraka ohatra ny fanatsarana ny lalàna momba ny famerana ny vola ampiasaina ary momba ny hoe avy aiza ny aviny fangararahany hoe avy aiza ny aviny ny vola fampiasa manitra ny fifidianana ireny. Fa io koa nefa ny fampiasam-bola io dia mametraka n'ilay hoe mba mitovitovy ny herintsika ny mpiantsehatra na ny kandida tsirairay avy rehefa miatrika fifidianana, fa tsy sanatriavina hoe lasa ny vola ny manjaka. Dia rehefa ny vola ny manjaka tsy isy firenena androso mihitsy eto zany, satria tsy ilay hevitra entina fampandrosoana an'ilay firenena ny manjaka fa ny vola.